Confiez-vous à une équipe professionnelle qui vous offre divers services de qualité. Soins du visage, soins du corps, épilation, massage relaxant et amincissant, maquillage, manucure, pédicure, pack mariage. Votre salon de coiffure et d'esthétique, Queen of Beauty, Trade Tower Event, premier étage, 033 78 238 52, 034 76 651 40. La qualité professionnelle pour vous. Bonjour. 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 Bonjour Narewe. Bonjour. Bonjour. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine mat chien. Sardine trésor. Met bermer comme salade. Mouf. Na ia to goûter nenkizi. Sakafo rehetraretra. Hasoandrala ela miaraka amin'ny tsakitsaky. Sardine trésor. Qualité nazy ao tsara. Riche en oméga. Ilaina be rehefa mifety indrindra moa fa miaraka amin'ny fianakaviana. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Bijouterie ravaka mividy volamena 24 carats, 18 carats, 16 carats ary 9 carats. Antaninarenina ambanin'ny pharmacie Pergola. Téléphone 034 12 512 04. Mitondra CIM. Dia tapaverina soamatsara indray antsika eto amin'ny plateau ny loko maraina rehefa avy nanaraka ny fampahalalam-baovao sy ireny dokam-barotra teo ireny. Tsara ihany moa no manamarika fa tsara ihany manaraka ireny fampahalalam-baovao ireny satria ny olona liam-baovao dia olona liana fandrosoana. Sa tsy izany very zareo? Za aloha ohatrany tsy dia ao tsara mihaino ny njara miresaka fa ny anahy zao reto jus atoriana ny njara reto ny tena mampilenalena be anahy. Ie, hafa mihitsy ny lokony tena miseho tsara le izy ny jus bonjour zao reo ariana ny njara reo misy karazany 5 jus bonjour. Fito tapady misy karazany fito ny jus bonjour. Ireo hitantsika ariana anjara ireo zao misy ny fraise ilay miloko menamena io, ny corosol no miloko fotsifotsy ary ny voasary makina ny miloko mavomavo io, fa mbola misy ihany koa ny coco ny cola ny manga ny rakoa tsy voatonoko mananasy. Dia inonay koa fa voky daholo aloha tany atokantrano tany raha nenay manokana zao teto dia ny mofoko no anay. Dia izay mofoko izay koa sady tsara atao sakafo maraina, tsara atao goûter any ankizy sy ny mpiasa ireny koa mba misy folona koa sasany amin'izy ireny dia ireny zany mba entina atao anaty poketrany atao goûter. Somary asiana jus bonjour kely dia voky tsara mihitsy. Ankoatran'iny ianao dia manao an'izay mihinana ody am-bavafo kely izay. Ny mofoko ny tena mofo ilay tovovavy. Iny ary tamin'ny taona 420 ity hira ity dia tena nanana ny lazany tokoa ary mino fa mbola betsaka no matadidy an'izy ity makombany titrany lohateny dia ireny Jean-Pierre Madère dia endao aritsika araraka an'izay hira izay.
na dia atao hoe ira taloha le netiny sitraka teo a dia nafanafana izy teo tao anatiny tsy haiko hoe reny ve zany sitraka no atao hoe gadona discothèque tamin'izany fahiny zany tamin'izany araka nilazaiko teo hoe tamin'ny taona 476 ny tena nampalaza izy iny reny zany hoe ndeha hamonjy disco dia reny dia taony reny nahita dia ny olona taloha tena manana fandi hoe mampiavaka azy tena nahainandy ny olona taloha raha oharina amin'izao fotoana izao dia mihidy izao malaza sady mety amin'ny olona taloha koa reny reny tamin'le satria ny volon'le olon-lehilahy ohatran'ny lehilahy zao taloha somary le brown reny dia manao paty d'éléphant dia manao an'le gilet kely reny dia lobaka manao playboy loatra playboy reny dia manao amin'le reny mafana tsara mihitsy ie mahazo ny anjara na ny kely na ny lehibe eto amin'ny plateau-ny loko maraina dia misy efa miandryandry koa ny renim-pianakaviana ny tokantrano any hoe inona indray ary ny masaka ao amin'ity anio ity efa latsaka fefany amin'ny valora maraina eto amin'ny plateau-ny loko maraina dia iroso ao anatin'ny zanam-pandarana manaraka indray isika hiaraka amin'ny chef Luc Ratsimbazafy ao anatin'ny ketriketrika tsara nahandro andrahona amintsika toa reo tsara kosa izy teo a tsotra fotsiny aleo atorokanao ny fanaovana azy alainao ny tavoahangy gasy apetraka ao ny fatapera ampirehetinao ny afo dia vonony ianao ny analakozia hitanao izay dia vita madio tsotra sady ny sakafo matsiro le maitso moa dia tena malemy tsara matsiro tena malemy be Vitafominov avec les matelas sandwich latex climat et perfo. Confortables, moelleux et hypoallergéniques, les matelas sandwich latex sont idéaux pour les dos sensibles. Les matelas sandwich latex permettent une aération optimale, absorbent l'humidité ambiante et la sueur. Ils s'adaptent à tous les climats. Les matelas sandwich latex climat et perfo sont des concentrés d'innovation. Vitafoam zay tsara kidoro tsara torimaso feno roapolo taona ny magazay baolay mba ho fanomezana fahafapoanao mpanjifa dia misy ny fihenam-bidy atolotra ho anao entana misampina tsara sam'ilay ika farany tonga ao mara azo safidianana sazy ireo ary amin'ny vidiny saza ho andrehetra amin'izao fitsingerenany taonany baolay izao dia omeny anao ny tsara indrindra ko aza misalasala manatinengana ny magazay baolay akaiky anao baolay roapolo taona ny tsara trandry ketriketrika tsara nahandro fandaharana momba ny fandrahoan-tsakafo iarahana amin'ny chef Luc Ratsimbazafy ketriketrika tsara nahandro soaka anao nisafidy ny télévision malagasy miaraka amin'ny loko mahainy arehatritsika ny motro miaraka amin'ny vidéo gaz iny mandary tsakakely tsika dibera atao ao anatin'le lapoaly zavatra ataotsika androany poma sy akondro endasina miaraka amin'ny chocolat asio sakay tany kely dia solila miaraka amin'ny tantely dia misy vinaigre sy voasary makirana lavalava izay fanazavako izay rehefa voavofo ny poma ty poma ty vadika ohatran'izao izy io dia tetehana hitsipirana miadana vita ny poma voasana ny akondro
tsy madinika loatra somary atao mavetivety kely a salatsalany tsy salady de fruit no atao eto a fa akondro miaraka amin'ny paoma zay reo izy mianadana izy roa tsy fantatro voasary makirana ray a tondrahana voasary makirana eo amboniny izy ao zay a tsonika ny dibera alefa ny voankazo efa nataontsika teto eo ty voankazo ndasiny ty a alefa miaraka amin'eo a asina kely voaloboka maina tsy mila lomana andramo sakaitany tena tsy diso ianao sakamalao kely iny masikasika kely zay izy iny avela ho endasina mendy ohatr'izay a tately iny alefako iny aromona matetiketiky eo ampandrahonan'io a raisina ny ravina solila atsipazo eny aminy raha manana ety ianao vao maika mety a atsipazo zany a solila tsika manana zavatra mampalaza antsika eto Madagasikara chocolat itehana le chocolat mainty noir hoy ny fitenenana aza gaga ianao a fa ny chocolat sy ny sakaitany ny sakamalao a vady tsara alatsaka ao anatiny a chocolat tsomboka ho azy io ndrano zao zavatra zao a fa lisan'ny mahafinaritra tapitra ny nahandro a tiana motro a chocolat sy akondro efa fihinana zany a chocolat sy paoma mety tsy de mahazatra maka ve ohatra amin'izao anao a ataonao ao anatiny zany nanomana vera anankitelo desera mahafinaritra ty vera jobo sasan'izao miteny ahoana raha asiana chantilly e ahoana raha asiana glasy e ahoana raha asiana an'izao e zay atao rehetrarehetra ao a hoaniny izy ty a vita asiako boule de glace eo amboniny zay glace rehetra hitanao ihany ketriketrika tsara nahandro fandaharana momba ny fandrahoan-tsakafo iarahana amin'ny chef Luc Ratsimbazafy. Ketriketrika tsara nahandro. Le relais de la Haute-Ville Anzouille, vue panoramique avec sa grande terrasse dans un cadre malgache majestueux, a le plaisir de vous accueillir avec ses 9 chambres tout confort et son restaurant ouvert tous les jours de 9 à 21h. Le relais de la Haute-Ville vous propose des boissons exotiques, des plats raffinés de spécialités lyonnaises et cuisine du terroir concoctés par les soins du chef Luc Ratsimbazafy. Le relais de la Haute-Ville, à votre service grâce à son équipe courtoise et serviable. Vitafominov avec les matelas sandwich latex climat et perfo. Confortables, moelleux et hypoallergéniques, les matelas sandwich latex sont idéaux pour les dos sensibles. Les matelas sandwich latex permettent une aération optimale, absorbent l'humidité ambiante et la sueur. Ils s'adaptent à tous les climats. Les matelas sandwich latex climat et perfo sont des concentrés d'innovation. Vitafoam, zay tsara kidoro, tsara torimaso.
andrahoana amintsika daholo reo. tsara kosa izy teo a tsotra fotsiny. aleo atorokanao ny fanaovana azy. alainao ny tavoahangy gasy apetraka ao ny fatapera ampiretinao ny afo dia vonony ianao ny analakozia. hitanao izay dia vita madio tsotra sady ny sakafo matsiro. le maitso moa tiako reo tena malemy tsara. tena malemy be. feno roapolo taona ny magazay baolay mba ho fanomezana fahafapoanao mpanjifa dia misy ny fihenam-bidy atolotra ho anao entana misy tena tsara sy amin'ilay ika farany tonga ao mara safidianana sazy ireo ary amin'ny vidiny saza ho andrehetra amin'izao fitsingerenany taonany baolay izao dia homeny anao ny tsara indrindra ko aza misalasala manatinangana ny magazay baolay akaiky anao baolay roapolo taona ny tsara trany. tafavegina so matsara eto amin'ny plateau ny loko maraina sika rehefa avy nanaraka ilay ketriketrika tsara nahandro ny chef Luc Ratsimbazaha teo natsiro be izy teo tsindrin-tsakafo izay misy chocolat izay tena za tena mankafy chocolat kosa aloha e. olona roa tsika mankafy chocolat. Telo zany. Tsika rehetra indray zany. Izy ngefafizina fa indraindray tsy masaka misy tsy masaka zany amin'ilay hoe aretina ty maro isan-karazany. Ary ny mankafy akondro le izy. Ty akondro. Za koa ty akondro. Présente. Io akondro io fia. Dia vita zany ny ketriketrika iny dia hiditra ao anatin'ny lohahevitra izay mbola ifampizarantsika foana tsika amin'ity anio ity mahakasika ny asa fanaovan-gazety moa izay anio dia andro maneran-tany ho an'ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety indrindra fa ny fanaovan-gazety an-tsoratra dia mbola maro ianareo no naneho hevitra ato anatin'ny page Facebook ato ohatra hoe neniaina zao bonjour tsy mbola malalaka izay no azo ambara tsy mbola miantra ny demokrasia hoany. Ie, avy amin'ny laza nomenjanary salut nareo amiko dia mbola sarotra satria tsy misy fahalalana ampanao gazety rehefa nangona vaovao. Ho an'ny sitraka prince indray dia mahakasika an'ilay fomba fiakanjo nolazainy ato salut nareo dimy mianadahy mila manao akanjo maontina mila manao akanjo maontina sy mendrika ho an'ny asanao dia bonne journée nareo. Arak'ilay fiakanjo izay mety ny fita ao anatin'ny haingoko teo zany dia toy ireny no mamendrika ny noeverina fa mamendrika ny asa fanaovan-gazety sa ahoana inareo. Ohatran'izao anay zao koa ny mendrika hoany mpanao gazety. Eo amin'ilay resaka fanatanjahantena indray nanao zao mety. Inareo ny hevitry Jiny Claire Ralsoa kokoa nareo mbola tely aloha raha ny asa fanaovan-gazety eto amintsika mbola tsy tena mahasamaneo marina ny akamaroan'ny olona sasany ary misy mamorona koa nefa ny sasany. Avy amin'ny randrian'Irina Jean Clément zao ny mpanao gazety dia tsy tokony hamoaka vaovao tsy mari-potitra fa mampisavorivory ny mpanara-baovao ohatra hoe misy gazety milaza hoe any Fianarantsoa ny tiramatory izay tadiavin'ny fanjakana ity nefa misy milaza fa ao Antananarivo dia lasa very zany ireo mpanara-baovao raha ohatra ka atambatra ireo faneho-kevitra avy amin'ny vahoaka ireo dia mitondra hafatra kely atsika mpanao gazety zany hoe mila mbola manao fikarohana tsara tsika entina manatsara hatrany ny asa fanaovan-gazety eto Madagasikara.
amin'ny resaka n'izay asa fanaovan-gazety izay isika dia misy ihany koa ireo fitaovana maromaro ahafana mampita an'izay vaovao izay any an-tokantrano any fa tsy hoe zavatra fironona akory izy ity. Raha ny eto amintsika dia efa tena mivoatra tokoa satria raha miresaka n'izay hoe gazety an-tsoratra izay zao tsika dia maro ireo gazety mivoaka isan'andro raha eto Madagasikara no resana. Efa manodidina 12 eo zao ny mivoaka hoe sady miteny gasy no amin'ny teny frantsay izany gazety izany. Ohatra amin'izay zao ny l'Express de Madagascar izay anisany gazety be mpijery, be mpamaky ihany koa io gazety io. Fa ankoatran'ny gazety an-tsoratra dia misy ihany koa ny fahitalavitra, ohatran'izao hoe plateau-ny loko maraina izao. Ny fahitalavitra ihany koa dia anisany be mpankafy izy io satria eo ambony fandriana fotsiny ianao dia efa afaka manaraka an'izay vaovao izay makaina no sady maharaka ihany koa ny zavatra miseho eto amin'ny firenena. Misy ihany koa ny radio izany hoe ny onjam-peo ary ny internet izay hitantsika marobe fa efa misy ireo tranokala manome vaovao ho an'ny andavanandro. Somary virenako kely le resaky rojo teo hoe ny amin'ny filazana vaovao tsy marina dia ny asa fanaovan-gazety zany dia anisan'ny asa mahagaga sy sarotra tokoa satria ohatra zao hoe raisitsika ohatra hoe ao amin'ny misy zavatra mitranga ray eo amin'ny arabe eny dia na be dia be ny mpanao gazety izay tonga teo fa tsy mitovy ny filazany zareo an'iny vaovao iny nefa zavatra ray no niseho teo amin'iny toerana iny. Raha io zao misy miteny ohatra hoe nisy tiftifitra vararaka teo na fatesan'olona 5, indray miteny hoe olona 5 dia indray miteny hoe 9 dia ny 10. Misy ary tsy miteny mihitsy mitena hoe hafa kely ny fomba le olona mpanao gazety ale izy mba hanairana ny masina na le hoe tsy marina ary dia ohatrany hoe fironona be fotsiny le lohateny vaovao. Fa ny tena mahagaga koa isika vahoaka mihitsy no mila manampy ny mpanao gazety eo amin'ny famoahana ny vaovao, indrindrandrindra eo amin'ny fanaovana fanadihadiana rehefa mandeha ny an-dalana eny mpanao gazety ka mitady ireo olona izay atao fanadihadiana na ametrahana fantanina kely fotsiny dia mbola marobe tsika no mitsoaka tsy mahasaha hoe se tele sy ny ohatran'izany kanefa izay faneho-kevitra izay dia ilain'ny mpanao gazety tokoa ahafahany manamarina sy mampitombo ny hita izay azony omena antsika vahoaka ny tokantrano. Fa ndraiky amin'izay zao ty hevitra nomeny Kael Mario ty hoe kokoa mbola tsy dia mivoatra loatra raha ny asa fanaovan-gazety eto amintsika satria matetika samy manao izay izy tinana ny masom-pakafy fotsiny dia maro ny zavatra tsy maro-pototra sy tsy tomombana. Akory raha tsy teny afa-tsiny fa sotsopelina dia bon journée nareo. Tsy haiko nareo efatra mianadana mahatsikaritra hoe be dia be zao ny olona eny an-dalana eny rehefa le misy an'ireny mpivarotra gazety ireny dia ohatra mitangorona be vao maraina hoe lasa any amin'ny gazety ve ny olona ny liana sa hoe tsy manana fahefa-mividy an'ilay gazety dia eo mamonjy mijery an'ireny gazety ireny fa tsy mividy hoe mentina any an-tokantrano. Kanefa tsy afaka mivadika ilay gazety miantona eny mpivarotra ilay lohateny fotsiny ihany no vakianao dia tsy mahafantatra, tsy afaka mandalina akory ilay hita azo eo amin'ny lohateny ianao fa ny tena tsara dia mividy ihany. Fa ny anazy zao hitako hoe mahatonga ny olona manao an'ireny tsy tena hoe vonona loatra izy hoe hamaky an'ilay izy fa sendra hoe sendra anazy teny an-dalana teny na hoe miandry olona ihany koa izy dia eo izy no mijery. Na hoe hamaky le lohateny lehibe fotsiny ny atongavany eo fa izy tsy mala ny eritreritra hividy an'le gazety akory. Fa ajanontsika eo ny amin'izay fa izao indray tsika dia anaraka ny mety ho toninandronao androany alohan'izay hivoakanao ao an-tokantranonao dia ndao ary. Atombokitsika avy hatrany amin'ny Bélier ny toninandrontsika androany tony mazatra isika Bélier amin'ity tontolo andro ity isika Bélier dia mila mitondra zava-baovao amin'ny fiarahana amin'ny olontiantsika mba ahafahana manatsara hatrany sy manome maminy kely ny fitiavanareo roa. Dia ho an'ny taureau kosa indray dia aza dia diso saro-piaro loatra hony isika taureau satria dia miteraka fahasosorana sy adiady kely eo amin'ny fiarahana izany na dia hoe ampitiavana aza no anaovana izay fahasarotam-piaro izay dia tsy mety raha diso tafahoatra loatra fa ataovy kelikely fotsiny ihany. Atsika Gémeaux indray
afinaritra be ony a ary lamina tsara ny fiainana ara-pitiavanareo amin'ity alimity a dia ajanony ihany ony aloha ny olana fa mahaiza mankafy dia mahaiza manararoatra ilay fifankatiavanareo roa ho anareo concert kosa indray a dia somary andisy fanantenana kely ony a ny tontolo andronao amin'ity alimity satria na dia eo ary ny ezaka be izay ataonao eo amin'ny resaka fitafy a mba anintonana ny olo-tianao a dia to tsy hitany akory ary izany na hoe tsy rarahiny io anareo Lion a raha somary mangatsika eo ny fiarahanareo roa tamin'iny herinandro lasiny a dia amin'ity an'io indray a dia hiverina fana be zany fa dia mifanatona dia mifampiresa tsara fa dia hiverina mitaloha nareo roa. Ho anareo balance kosa indray dia mila mitandrina tsara ianao amin'ity androany ity satria dia mety hamadika anao ilay olo tianao ka na dia fihetsika kely fotsiny diso solavaka avy any aminao ary dia mety handrava tanteraka ny fifankatiavanareo roa. Ho an'ny scorpion kosa indray dia ho tsapanao androany fa ay tena tianao tokoa izy hatramin'izay ka dia nareo roa mihitsy ary niaraka napa-kevitra an'izany hoe ahoana ny anaovantsika ny io avintsika. Ie, mety efa tsindrin-daona ihany koa ianareo Sagittaire ny tokantrano any a dia tsy dia haresy lahatra ny olo tianao ny zavatra ataonao any an'io a na dia maro ary ireo ezaka izay efa nataonao mahakasika an'izay fomba ambabonao ny fo ny olo tianao izay anoizantsika azy ny Capricorne na fomba ahoana hono ny ataonao dia tsy maintsy manao tetikasy ianao hanatsarana ny fifankatiavanareo roa amin'ity an'io ity. Zanondry Capricorne. Ho an'ny Verseau kosa indray dia somary hoentitra ianao amin'ity an'io ity ary ho mafimafy fihetsika izay kanefa aza matahotra fa tsy handrava mihitsy izany ny fiarahanareo roa fa izany ary vao mahay hanamafy azy. Ho an'ny andamaranatsika azy dia ho an'ny Poisson indray dia ilamina tsara ny fiarahanareo roa amin'ity an'io ity a na dia misy fihetsika kely ary izay ataonao hanafotohina kely ny olo tianao dia aza matahotra fa tsy haninanao mihitsy izy ho any androany. Inona ary izany fihetsika izay? Ohatra hoe Zara njara mazy manantena hoe indray androany etsaka afaka firifiry fotoana eo njara hitondra le ohatra hoe vitan'olondroa miaraka hoe samy Capricorne na Sagittaire sy Capricorne ohatra mino fa tsara ero mangetaeta an'izany fa nareo natokantrana koa mety misy hoentitsika ho anareo indray zay amin'ny manaraka efa tsy ho ela tsony sao dia tsy andeha hanambady a ifisisitraka fa iandro hoe rehefa tsy delia vatiko a za tsy andeha fa izay moa izy njara no mety amiko hiditra avy hatrany ao anatin'ny resadresaka izay nifanaovantsika tamin'ireo olona teny an-dalana ary sika atao anatin'ny zanam-pandaharana tafantsika. Rehefa manaovan-gazety amin'izao tena miasa ka tena miasa amin'ny lafin'ny fandriam-pahalemana amin'ny fampitana vaovao zany surtout moa ny ao amin'ny TVM satria TVM mamparitaka eraky ny province dia izy zany manana fampitana bebe kokoa amin'ilay vaovao eto Madagasikara. Tsara aloha izy satria mikaroka zavatra mandalina ny vaovao ny zava-misy ao daholo zany le izy. Rehefa fanaovana gazety amin'izao miroboroboro be izy tafita tsara daholo vaovao rehetra manodidina mihitsy. dia hitantsika amin'izany fa dia tafita ihany ny havatra izany na dia teo ary rehefa tsakatsakana izay manelingelina ny asan'ny mpanao gazety tonga ny hafatra ie tafita ihany ny havatra dia poatsatroka ho an'ireo mpanao gazety namana zoky iray aman-dreny fa dia namafy ary ny asanareo dia tafita somatsara any amin'ny vahoaka ihany izany fa ny mankahery an'ireo mpanao gazety rehetra manerana ny Madagasikara. Ie eo tsindrina kely resaka matianina fetifety efa misy amin'izao eraky Madagasikara efa miparitaka ny asa ny fianarana amin'ny asa fanaovan-gazety ny anjerimanontolo-mpanjakana zao dia efa misy any dia ireo université na ny anjerimanontolo tsy miankina fanjakana ihany koa dia efa misy fa ianao fotsiny no misafidy hoe ariny tsaratsara kokoa ary koa nefa nahazo alalana tamin'ny fanjakana dia mahaiza misafidy tsara ary sao dia ho lany fotoana so lany andro fotsiny ianao
anatrany ny tena tiako tsindrina kely fotsiny a ao anatin'izay hoe fanaraham-baovao sy ny asa fanaovan-gazety izay a dia miezaka manentana ireo olona ny tokantrano a mba ho tia maky zany hoe ny fanaovan-gazety an-tsoratra izay mitahiry ireo tantara sy zava-nisy nandalo teto amin'ny firenena araka ny fitenenana hoe ny teny mandalo a fa ny soratra no mitoetra ary toy ny fanao ireo olona any Frantsa zao a dia rehefa misy zava-mitranga any a dia tena mandeha be mihitsy ny gazety an-tsoratra raha tsy etsaka fa tsy ilay gazety boky antsoina hoe Charlie Hebdo isika tamin'ny taona lasa teo dia nafanafana tokoa tany satria nisan'ilay famonoana mpanao gazety ireny dia tamin'izay fotoan'izay zao a dia nalafo gazety nalafo betsaka mihitsy ireo olona ao anatin'ny Charlie Hebdo. dia hotoizako kely dia resaka hozy teo zay a araka ny isa faran'izay voaray a dia miisa 3 alina ny olona mpampita vaovao a maneran-tany betsaka ihany zany Beta be mihitsy zany dia ato anatin'ny fandaharana moa zany dia vonatra an'izay a ny ameny soa sy ny tsara ho antsika ity iray ity dia efa betsaka ny mahafantsatra azy ity a sady mahafinaritra ka ndeo raha antsika rehetrany azy Try
taverina somatsara eto amin'ny plateau-ny loko maraina indray sika amin'ny valoha sasany eo voasaraka amin'ny ekipa ny loko maraina isika rehetra ny atokantrano any fa mialohany anarantsika ny zanam-pandarana manaraka dia tsara ny mampafantatra antsika fa ireto fanaka izay petrahanay eto reto dia avy any amin'ny ebena eny akoron-drano izy ireto ny ovakely satria maro sika raha toa ka mpanaraka an'izay fandarana loko maraina izay dia hita hoe vaovao be indray reto fanaka reto vita amin'ny ezine izy reto ary mafy dia mafy tokoa ho anareo izay mbola tsy mitsidika an'izany toerana izany dia tongava eny amin'ny ebena eny akoron-drano. Izay koa no idirantsika ao anatin'ny zanam-pandarana manaraka dia tsy inona izany fa ny record du monde ny tompon-daka maneran-tany moa izany no tena ilazana azy ho amin'ny anio satria asa fanaovan-gazety an-tsoratra ny resaka eto dia ilay gazety any Japon antsoina hoe iray amin'ireo gazety dimy hitantsika any Japon fa tsy haiko hoe ny antony mahatonga azy mahalafo betsaka toy izany ve dia manana vondrona maromaro ity gazety ity, manana ekipa mpilalao an'ireny baseball ireny zao izy izay antsoina hoe Giant de Yomiuri. Izany moa dia tsy dia mahay miteny japonais fa dia ialana tsiny raha tsy toy izay ny fiteny azy. Manana ihany koa izy ireny kianja filalaovana sy fialana voly ireny antsoina hoe Yomiuri Land ary manana orchestre ngeza be anankiray izy antsoina hoe Yomiuri de Japon. Tamin'ny taona efatra amby misotra ny rojo na mpafantatra an'izay. Mbola voatazona tsara zany ny kolotsainy zareo any Japon moa satria ny resaka famakiana gazety na boky dia nisan'ny kolotsaina koa na ao antsika malagasy ary fa nefa ny finoany fivoaran'ny teknôlôjia amin'izao dia lasa somary mandringa kely izay fivarotana gazety izay satria tsy manjifa n'ilay gazety vidiny ery intsony ny olona amin'izao fa efa mampiasa ny internet. Amin'ny telefôny ianao na amin'izany dia afaka mijery gazety sy zavatra rehetra miseho any fa ho an'zareo izany dia mbola voatazona zareo izay kolotsaina izay hoe aloha mividy gazety ihany. Ie tsara mariako kely zao fa tsika malagasy dia manan-karena mpanao gazety be satria ny mpanao gazety izany hoe fa matianina eto amintsika dia efa mahatratratra amin'ny 110 zay zany tena hoe efa matianina ary efa voasoratra ny anarana. Eto Antananarivo ihany zay eto Madagasikara. Mbola hitombo ireo amin'ilay mpianatra mivoaka iny anivon'ireo fianarana izay manao ny asa fanaovan-gazety izay tsy vitsy anefa ny amin'izao fotoana izao satria araka ny lazainy fito eo dia maro ireo sekoly izay manofana ny mpanao gazety matianina. Dia hiditra amin'ny zanam-pandarana manaraka isika izao araka ny lohahevitra izay noentsika tamin'ity anio ity dia nosafidiana manokana ity lehilahy mpanao gazety iray ity dia ndeha ho jerentsika ny mahakasika azy.
Kiny mpanao gazety iray iny rehefa efa hitanareo teny amin'ny haino mandeha teny izy iny. Sitraka aloha nampatsiahy kely aho satria efa dia mbola manam-potoana ihany koa sika hanomezana torohevitra ho antsika ny tokantrano any dia mahakasika na ny astuce dia mahakasika ny asa fanaovan-gazety an-tsoratra ihany ny torohevitra izay omenanao amin'ny anio mahakasika ny fanoratana ny ireny lahatsoratra an-gazety mba ho matianina ireny zany satria amin'izao fotoana izao dia efa maro ireo tolotrasa hitantsika any amin'ny internet sy any amin'ny page Facebook any misy an'ireny fitadiavana olona izay hanoratra lahatsoratra matianina zany hoe maka endrika mpanao gazety na ny style journalistique isika ka atao ahoana ny lahatsoratra iray mba ahafahana manome an'izay endrika izay. Voalohany indrindra aloha dia fifehezanteny fohy mazava ary tsotra ireo valim-panontaniana ireo dia fehezanteny iray na roa ihany dia efa mafy ireo teny ireo. Manaraka izay dia misy ihany koa ny valim-panontaniana hoe manao ahoana, izany hoe eo no hitantarantsika ny atsipirian-javatra mahakasika ilay vaovao sy hitondrana fanazavana momba ilay tranga, ary ny farany dia ny fihitaran-kevitra izay izany hoe chute hoy ny vazaha ny mety ho toy n'ilay vaovao, ohatra hoe efa eny anivon'ny fitsarana ny raharaka dia miandry mahakasika ny izay didy ho avoaka ny fitsarana isika endrikendrika toy izay zany no antsoina hoe lahatsoratra maka endrika matianina. Dia ilaina fahaizana manoratra koa zany ny asa fanaovan-gazety. Ie, eo koa ny fisafidianana ireo teny izay ampiasaina ao anaty lahatsoratra mba ho azon'ny be sy ny maro satria miezaka hatrany tsy dia mampiasa ireo teny siantifika be loatra. Rafitina ny voalazany rotsy teo dia asa sarotra ihany le asa fanaovan-gazety fa tsy hoe miforoporonina akory hoe rehefa te hanao an'izay te iseho tele na hoe te hanoratra eny amin'ireny gazety ireny dia afaka manoratra satria mila hoe mianatra mafy tsara n'izany asa izany ianao mila ihany koa mila famatorana, mila maka vaovao marina ihany koa satria ny vahoaka ny atokantrano any no handray an'iny mety hiteraka korotana ny zavatra soratanao na ny zavatra voakanao fahitalavitra raha toka hoe tsy maro-potitra dia lasa olana eny anivon'ny fiarahamonina eny izay. Marina mihitsy zany voalazany loha zany. Efa diva hifarana sahady ny fandaharantsika fa mialohan'ny hamaranantsika azy dia andesentry kely ve tsika? Dao ary. Bonjour. Bonjour. Iti miss fanala eta watika tap na lebe na zaza. Jus en poudre amat sachet, dans riche en vitamine C. Bonjour. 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 Papa Tanzaka, zem suka samba samba ta. Bonjour. Bonjour Nariwe. Bonjour. Bonjour. Maru karazana gu amnas, saralota zangalamnas. Jitika diabet. Bonjour. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine match Sardine trésor. Mety be miaraka amin'ny salady, mofo na hoe atao goûter ny ankizy. Sakafo rehetrarehetra hasoandra ela miaraka amin'ny tsakitsaky. Sardine trésor. Qualité-nazy ao tsara. Riche en oméga. Ilaina be rehefa mifety indrindra mofa miaraka amin'ny fianakaviana. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Tonga dia misaotra sa
amin'le resaka fanaovana gazety ihany dia hoe le kolotsaina hoe mividy an'le gazety aloha dia mitondra azy any tokantranony dia any izy mamaly dia amin'izao fotoana izao nefa misy ny internet izay efa manohitohina ny asa fivarotana gazety dia mahoana indray ary zany ny fandehan'le vola raha ohatra amin'ny internet ianao no mijery vaovao dia hoe ahoana indray no fiodin'ny vola zany ao anatin'le izy hoe miverina any amin'le nanatotan'le gazety any ve le volany vidanina connexion sa makaiza ho an'ny asa fanaova gazety any soratra eto Madagasikara aloha dia ataoko fa efa misy karazany be dia be le gazety hoe lova tamintsika teo dia mety amin'ny alalan'ny vidin'ny gazety no amerenan'ny tompon'ny gazety an'izay vola resahany jara teo izay dia ho an'ireo any amin'ny tranokala mazava ho azy raha mijery tranokala anankiray isika dia tsy misy hoe tranokala mona be tsy misy dokavarotra ny anatiny fa matetika dia ao anatin'ny dokavarotra no angalan'ny tompony tranokala ny vola izay amerenan'ny karaman'ny mpiasa sy ny vola ampiasainy ahodiny ao anatin'izay zany fa ny vaovao ampitainy dia hisarihana fotsiny an'ny mpamaky satria mitombo ny olona mitsidika ilay tranokala dia mitombo ihany koa ny olona izay tonga anatitra dokavarotra ny aminy mety hoe tombontsoa be ho an'le misy mahazo tombontsoa zany ny olona amin'le hoe famakina an'le tranokala satria ny olona any amorontsiraka any zao matetika ohatra hoe voakandray andro aty le gazety dia afaka 2 andro na 3 andro vao tonga any aminy dia tsy maintsy hoe mba miparitaka any amin'ny tranokala ihany izy dia any izy no mijery dia mba maharaka ohatritsika eto Antananarivo ihany ia akoatran'izay voalaza teo izay dia misy ihany koa ny atao hoe filaka matetika le mpanao gazety reny rehefa avy mandeha manangona vaovao dia misy an'izay hoe vola raisina kely izay akoatran'ny karama zareo iny koa ngambany anisany hoe vola viditra ho an'ireny mpanao gazety reny dia mahakasika an'izay mpanao gazety izay zany no loha hevitra izay mifampizaratsika tamin'ity androany ity rapita izay dia hitondra loha hevitra vaovao tsara indray fa faranetiny fandaharana indrisy dia manao koko kely koa ny Sylvia azy ny fianaratsy hoanjy mety mianatra amin'izao fotoana izao fa dia nidongo be izy omaly mba ataovy kokoa dia koko kely anao Sylvia iny ary ka dia isaorana ary ny mpanohana ny fandaharana ny Jus Bonjour sy ny Sardine Trésor izany dia isaorana ihany koa ny nanao ny taovolo sy ny tarehy dia ny Annick Beauté eny Antsakaviro ahitanareo azy eny 67 sy eny Kady Fotsy ihany koa dia isaorana ny nampiangon'ny plateau ana izay tsara tarehy tak'izao ny Eben eny Akorondrano dia isorana ihany koa nareo teknisiana natotozy izao fandaharana izao niaraka taminay dia isaorana be dia be ianareo any tokantrano manaraka tsy tapaka amin'ny fandaharana isa maraina dia rapitsy dia mamy fotoana mamy be ho ira mamykely anankiray no hoentitsika hifanao veloma sy solon'ny fifandraisan-tanana mandram-pionado Mata o trau, drau te alavi